Eh, avia hantonay raha tse. Ele manjio avao toy. Manao akory ty nankaly? Ha! Manao akory? Labozia naresinareo nomaly fa jirama nitapaky zao. Ka sujet nareo niova tampoky zao manao akory? Miala laha tsy afaky iha. Ka misy ino ambavanao ao? No tsisiky mivola fa enkeninao ze raha volaniko. Tsy hay mampihinantay ahy. Ah! Donc zany zaho babanao ampihinaninao tay. Pourquoi pourquoi hein? Amin'ny anaran'i Jesosy, tsy afaka iha, njay hangalaky baka impiry. Mbetia mbetia, mahazo iha androany. Zaho koa rasta anisany fa tsy afaka ny baka ty. Ah, ino koa gne tsy afaka anao? Baka nareo ngo ny mora. Ka laha ny mora lahy rasta, imaginez tse, zaho henany toy le ho zon'ny babako. Laha dinihinao zany raha zay le ho afaka zany zaho baka henany toy. Hum. Hatao amizay e, zaho henany toy, zaho henany toy zany, zaho tsy nana labozia. Tapako hoya hoya jirama amy tanà toy, zay tsy mana labozia, vetao. Zay atao akory io zay? Ah, tsy afaka aho, tsy aoko ndra tsy afaky. Mampolo ndraiky lafa tsy afaka aho. Zao zainao, vazavazanao. Ah, tsy nisy ino koa e? Labozia. Ka tsy nampiasa torche ah? Eh, ngao fangalako torche ah? Antsaniko ato misy. Tantara! Zaho fa tsy raha ho avy any sasy. Zaho fa nozon'ny babako. Mbo ino koa nivoaka examen io? Ka tsy haiko moa lito. Miala aho. Tsy hitako sasy. Tsy hitako ny solution omeako anao. Ah, ka fa tsy solution koa zao fa rava. Nga ho Mbe any. agny maraindray koa. Miroa koa iha, Fa miroa. la maty ato.